Ampifaliana tompoko lahy sy tompoko vavy no itondrana ny iaraba ato anatin'ity fandarana manokana ity. Iresantsika ny tontolon'ny fampianarana ambony eto Madagasikara. Nasaina manokana ho an'ity androany ity ry zareo anivo ny Groupement National des Experts Professeurs des Universités pour le Développement, hafoizina amin'ny teny hoe GNEPUD. Ivondronana ireo avarapi anarana raha ny filaza azy teo ho an'ny fampandrosoana nasaina manokana amin'izany professeur Coude Bernard, directeur de l'école doctorale lettres eny amin'ny université ny Tolère. Miaraba anao professeur. Miaraka aminitsika ihany koa nyity androany ity professeur Rasoa Amparany Jean-Marie Hervé avy amin'ny faculté Antaigues SP, avy amin'ny université Nantsiranana, avy amin'ny INSCA ihany koa eto Antananarivo. Miaraba anao professeur. Miaraba. Ary vahiny fahatelo hoan'ny androany docteur Milisso Julien, enseignant chercheur, enseignant formateur avy amin'ny ISTR Manakara. Miaraba anao ihany koa. Miaraba anao tompoko. Araka ny nambarako teo dia avy eo anivon'ny Groupement National des Experts Professeurs des Universités pour le Développement de Madagascar na ny GNEPUD no vahiny amin'ity alina ity ety amboalohany dia tsara angamba mba mitondra fanazavana fohy ihany makasika n'ity Groupement National des Experts ity, satria efa misy ny Groupement des Experts Nationaux tsy hifangaro ireo zavatra anankiroa ireo tompoko. Misaotra namana Brahma tamin'ny nanome an'ny fitenenana. Ny Groupement National des Experts et Professeurs des Universités pour le Développement de Madagascar, araka ny resahanao tamin'ny teny fampidirana teo, dia fikambanana manampaizana sy mpampianatra mpikaroka eny amin'ny Université ny Madagascar izay miady amin'ny fampandrosoana, zany hoe zany sehatra anankiray zany izy io a mba hitondran'ireo mpampianatra mpikaroka sy ireo manam-pahaizana zay lazaina amin'ny avaram-pianarana moa zany a mba hitondrany any anjara brikiny eo amin'ny lafi ny fampandrosoana eto Madagasikara. Le fampandrosoana resahana eto a dia tena malalaka eo amin'ny lafiny sosialy a, eo amin'ny lafiny toekarena, eo amin'ny lafiny kolotoraly ihany koa zavatra échange zany izy io, zavatra plateforme anankiray a mba afanana mitondra ny anjara brika amin'ny fampandrosoana zay. Inona zany tena tanjonao anatin'izy ity ankoatran'izay hoe plateforme d'échange izay a ho anareo a avaram-pianarana eny anivon'ny université rehetra eto Madagasikara? Ny tanjona dia tsotra, ireo fahaizana mampahalalana zay nanan'ireo manam-pahaizana zany a sy nanan'ireo mpampianatra mpikaroka eny amin'ny université na le lazaina hoe ho andreo avaram-pianaranareo dia mazava ho azy fa atolotra ho an'ny mpitondra fanjakana amin'ny fanatanterahana sy le fampandrosoana tadiavina apetraka eto amin'ny tany sy fanjakana. Zany hoe zany a le tenenin'ny razaha moa zany dia le fahaizana mampahalalana tokony zafady fa mampiasa teny français kely ah hoe outil de prise de décision ho an'ny fanjakana, omena ny fanjakana zany zay. Outil de prise de décision politique ianao ambadika izay, mety hoe politique politicienne na mety hoe politique de développement. Mipetraka avy hatrany ny fantaniana hoe manao politika ve na misy ambadika politika ve ity Groupement National des Experts des Professeurs des Universités ity? Le politika politika andresano moa teo hoe politika tsy de raha politika fampandrosoana araka nyresana teo zay tena anisany manao an'izany izy le satria everiko fa manana anjara toerana lehibe eo amin'ny fampandrosoana ireo mpampianatra mpikaroka na vokatry ny fikaroana ataondreo a, ary izay no omena an'ireo aroso moa plutôt le ireo mpitondra fanjakana isan'ambaratongany a mba hahafahany mametraka stratezika hoentina mampandroso ny tany sy ny firenena na mba hampandroso ny fatra zay misy an'ireo université rehetrarehetra reo. Tamin'ny farantio nandritra ny forum des investissements nitaterahana tetsy amin'ny CCI Vato, nisan'ny nanatrika izany moa ny filoham-pirenena ary nisy ny hevitra nivoaka tao anatin'izay mahakasika ny fampianarana ambony indrindra indrindra mahakasika anareo mpampianatra eny anivon'ny université eto Madagasikara no hoe anafarana mpampianatra avy any ivelany. Raha atao hoe misy ihany ny fanadroadroana tany anatin'ny fampahalalam-baovao sasany sy ny tany anatin'ny fanehokevitra eny amin'ny tambazotra sosialy ny hoe ny eto Madagasikara ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ny avaram-pianarana tsy
dia mena lanja loatra ahoana fijerinareo an'izay hoe fanafarana ny mpampianatra avy any ivelany zay a mety aminareo ve izany le fanafarana mpampianatra pikaroka avy any ivelany efa nisy efelany izy a teto amin'ny tany sy ny fanjakany ary efa nisy indrindra atao hoe coopérant ireny assistant teknika ireny avy any ivelany ary tsy hita zay marasiny an'izany fahafantarana anazy ary tombony aza zany tombony aza zay satria ny antony dia zao ny mba hivery moa zany ny namana Abrahama mahita ny ohatra ohatra fotiny alako le raiky fotony hoe ohatra hoe mampianatra ty amintsika ty ohatra hoe ny zany prix nobel de l'économie joseph blitils zany reharehan'ny firenena malagasy zany ary mampitombo fahafantarako anazy a ny faripaizana ny mpianatra eto madagasikara ny faharomanaraka an'izany dia zao tsy androany ihany nisy an'izany fanafarana mpampianatra avy any ivelany mpianatra eto madagasikara fa misy koa ny mpampianatra avy eto madagasikara ko mampianatra ny velany be dehibe ny ohatra an'izany anatin'ilay convention de partenariat ny coopération internationale fa ny fahafantarako anazy dia ohatra an'izao raha ny tenin'izay andeha matoa filohan'ny repoblika hitako hoe mitombona zay zany hoe tsy maintsy misy zany a ny accord cadre moa filazana azy na coopération anankiray dia miainga avy amin'izay a no anafarana an'ireo mpampianatra mpikaroka reo ary ny fahafantarako anazy reo mpampianatra mpikaroka reo ny rehefa avy any sy hoe ametraka hoe tia ny programma nasana programma ny any ivelany any no ampianarina eto e fa zay programma voafaritry ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony a sy ny fikaroana arasa izay ihany no taterana rehefa anao an'izany izy dia zay zany mieritreritra hoe tombony ilay izy tombony ho an'ny firenena malagasy na firenena amin'ny université malagasy ny ananana mpikaroka mpampianatra avy any ivelany ary raha jerevana ny hoe namana Abrahama ny akabesahan'ireo mpampianatra nisy génération nanao ny fianarany tany ivelany daholo ary moramora koa ho an'ny firenena ny manafatra mpampianatra avy any ivelany a hampianatra eto Madagasikara toy izay mandefa mpianatra avy eto Madagasikara mandeha any ivelany ka tombony manokana ho azy ho an'ny Madagasikara no atongavan'ireo mpampianatra reo a avy any ivelany fa izao kosa zao ley izy hoe tsy maintsy tafiditra anatin'ny fanatanterahana n'la politika ny fampianarana ambaratonga ambony a sy ny fikaroana ara-siansa no atongavan'izy ireo misy resaka ny namana Abrahama fararotoka ihany hoe hampianatra any amin'ny men any amin'ny ministeran' éducation nationale tsy hitako zay maharasy an'izany ny ny filoham-pirenena tsy ny teny hoe hofoanana ny saiko hoe roana dao la mpampianatra any men nampampiana tsy zany mihitsy ley izy fa tambiny tombony ho an'ny université malagasy fahafantarako anazy ny atongavan'ireo mpampianatra ohatrany eo aminay zao amin'ny école doctorat ny misy mpampianatra vazaha tonga aminay eo e de ohatran'izay koa zahay koa mampianatra any koa amin'ny alalan'ilay partenariat ny université ny école doctorat lasy la université any ivelany tsy hitako zay marasi an'izany ia professeur rasomparany atao hoe tsy miteraka karazana frustration ho an'ny mpampianatra eto Madagasikara ihany ve ny fanafarana izay hoe mpampianatra avy any ivelany izay raha ny fanehokevitra ao anatin'ny tambazotra sosialy araka nambarako teo dia ohatrany hoe karazana hoe fanambaniana ihany ny mpampianatra eto Madagasikara ny fanafarana azy ireo sotra anao namana Abrahama ny fatahoran'ny mpampianatra namana dia hoe sode tsy ho isy tsony a ny fakana mpampianatra avy eto an-toerana fa ho lasany avy any ivelany zany le toerana mba ho azy kanefa fanfantaranay azy a tsy de hoe hanafoana ny fampidirana fa hampitombo ny fifanakalozana traikefa indrindraindrindra eo amin'ny samy mpampianatra hampitombo ihany koa ny fahalalana eo amin'ny mpianatra sy ny mpampianatra avyvelany tsika zao mitaraina andavanandro hoe ambany be ny fahaizany maro-pahaizany ny tanora malagasy amin'izao
ny fahitany mpianatra mpampianatra ivelany ny ampirisika azo bebe kotsy dia hoe ny mpampianatra eto an-toerana tsy mavo tsy izay mihitsy le izy fa le fifanakalozana le fahitana mpampianatra eo ny ankapetsahany mpampianatra amin'ny ambaratonga ambony amin'izao ny mety vitsy no ilaza fa hoe tsy nampianarana mpampianatra vahiny e mety hoe ngamba mety hoe singanina ngamba ho anatiny maro vitsy kely ny tsy nampianarana mpampianatra vahiny tsy hoe manambany an'le mpampianatra eto an-toerana zay fa vo maika tokony ampitombo araka ny voalazan'ny professeur teo hoe le fifanakalozana traikefa le fifanakalozana mpampianatra io misy foana e zay reto samy mampianatra ivelany daoly ary samy mandray mpampianatra ivelany daoly amin'ny oniversité misy anay fa hatramin'izay tsisy fitenena zay zany no mety ho isy le fatahorana fa le fatahorana mety hoe amin'resaka hoe sao de tsy ao anatin'ny ho mpampianatra tsony zay zany le fatao nefa ny oniversité paritra ihany koa régional mety misy tombony ho anareo ve zay hoe fanafarana mpampianatra avy any ivelany zay le izy mantsy zany tsara homariana ihany fa misy zavatra tia ny filoham-pirenena ao ampitaina zany tamin'izay zavatra zay eo amin'ilay fanakalozan'ny tsainkefa izy tsy niteny mihitsy hoe alaina de tsy ho recrutena ny atany toerana fa ny avy any ivelany antsy zay le izy ame ohatra namana brama zay zao tao amin'ny lisy ambatondrazaka nisy mpampianatra zay vaza mercier zay izy a nampianatra matematika tsara be ny résultat tamin'izay fotoana zay zany koa tsy midika hoe tsy mahay mpampianatra tsay le misy fatahorana araka ny teny professeur tatso le izy dikan'izay aloha noho le fanakalozana tsaikefa zay misy tombony lehibe tokoa zany zay a eo anivin'ny faritra ary mariana moa zany a marina ny teny professeur tato ny université aloha nyresahany présidente amin'io fotoana iny ary nao zany zay université zany na ecole doctoral io a anomana doctora ianao a anomana asdr ianao a tsy maintsy misy asa ohatra hoe miara-miasa amin'ny avy any velany io mpampianatra avy any velany sy ny rehetrarehetra ohatra zany izy le zavatra tiano ampitaina fa le mpanao politika no mandrirotra matetika an'le izy roritina le izy ny eto an-toerana sy voakotrakotra iny ange tsy ny volampandrakarana tsy ny budget mpandrakarana manakaraha manifa fa contrat international iny zany amin'ny contrat international azy a dia izy any manana traikefa bebe le fanakalozana amitraikefa ohatra ndreto namantsika reto mampianatra ny ivelany de ny any ivelany ve zany zay tsy mandray ohatra hoe misy mampianatra ny maorisy izy ireo misy mampianatra ny comore izy ireo professeur eto madagasikara de zany akory tsy midika hoe tsy mahay ny eto an-toerana fa fanakalozana traikefa eo amin'ny samy mpampianatra zay zany le izy kanefa hita koa misy tombony ninandrindra moa amin'izao université paritra izao maromaro zao eny université paritra no anokatra master eo am'izany niveau master zany a dia mbola vitivity ihany moa zany professeur sy ny docteur anatin'izay nefa ao anatin'zay zavatra zay de mila zany le tsainkefa le avy any ivelany zay le tiany filovo izy na fahafahazo anazy satria izy manana an'ilay politika hanaparitaka an'ilay université isaparitra de manoloanazay fanaparitanan'izy université paritra zay miany amin'ny faritra kosa mamanana etaeta tsy eo aminareo ny nanana ecole doctoral professeur miaratsiny tsy any aminareo ny nasiny ecole doctoral fa izahay any amin'ny faritra koa mamanam-panirina anangana an'ilay ecole doctoral miany amin'ny faritra koa mamanam-panirina mba anangana an'ilay asd mamitianao asdera zao ny doctera ohatra de zay zavatra zay mety vitsivitsy any le profet de zay le mahatonga an'ilay fanakalozana tsankefa eo am'ilay mpampianatra fa tsy azo de roitina dika zavatra hafa la izy zay zany le fanazavanazy amin'ny ankapobeny anisany efa mivezivezy ny fahitany ivelany ihany moa ny tena mahita andreny plaka angeta be ireny a misy hoe professeur spécialiste amina filiera anankiray amina matiera anankiray a manome conférence any amin'ireny université lehibe ireny any afrique du sud ohatra nresahantsika éthiopie ohatra na sénégal misy andreny professeur frantsay ireny any tonga manome conférence any amin'ireny université lehibe ireny any saingor sy nohatra an'izany ny tiako antanina hoe efa voafaritra ve le resaka hoe fanafarana mpampianatra ty hoe tena ampianatra mpianatra ve
ça risque à ouvrir une mise en conférence ou autre rien vu c'est une méthode formante c'est ouvrir une affaire en papier notre affaire ni fil en série bon là il faut faire il faut fouiller ça que vise ça méthode bon là embryon en a approché faut se nourrir ça en effet en Pyrénées Sota na manabarama, lije niwa rakundesha kutewe Tianruani yani Tafara ntene nifluwa pirinena nishan zani Fefaila di zani Fahimishi ni dindesha kutewe Liwe akordo kooperasyon Ayuni tiamni Tiamfapia narana yani Nani mshaye tabaru ito Madagashkara Nani mni Firuwa pirinena mishan zani Nani mfisabuna mishan zani taolo Ito ni nishi wata wata fosne Idebere o sabe sono tu que toma da gasqueireto jeito me diz que o tema vital ni sabe então não se já não lige agora quando chega até o ni ministério ni futura pazaca ni famana na política outro tam ni ministério não foi penar na baratunga mursi ni ficar o nacional famana na política mas já visto tudo a dizer fa lipa piana tra o entra na ma piana tro já ne hanata terá canzan Ari nti kusura tana kujota njoo amjoo futona nfana tatulo njoo namana brama tume tume aramiasa tiki amni universitere taritan arumbula wamafishku yanliji fa maptumbu ambunbun kukuwa ni kalto ni nifapianara na sinifika rua na rasiansa ni fichier nro papier na tafia ni velandro na français ro tika ni vovitviti ngaba ta mirtona tantona ya Hernando Roulasa ngama je na ta koe ni chenlay le vol spatial na kre ta ni tajuning tanat le kosmono totawa ni chamerican arnisi russian za fadibizan fa anzara ni Sabe o que é que aremos aí cada vez e tenem Michel Le Président anzaratica malagasy no manararo transai oportunidade na crise o ente não vai fazer contra mande o ente na anatarana mischukuku nikalton fapianar na significaron zaitse me dica o e sangatinza no que o semana na charca mano a gente ni papiana trapcaro que eto Madagasikara no tsizany fa entina nasarana kokoa izay fa i kalton fampianarana any ambaratonga ambony a siniaratra dia jo kolejy raha vo misy mpampianatra koa zany mandeha aty Madagasikara mpampianatra ny velana any nietritra amizay koa zany dia misokatra ho an'ny mpianatra gasy any koa dia le laboratoara andreo any ary ilana zany amin'ny resaka fikaroana Zane zane BDB miti ni opportunité mi alasini mlete nvaja aju ni université Madagascar amni fano vananza ni fana papiana fai joli tafid anatan fana taterana le programme ni ministère ni fapena nambaratunga muni sinfikero ni fatunga vanet anatne javatan desana to lesere na conférence c'est na conférence zane ni Namana Brahma, il a nani zani, tipa na conférence, tipa na colloque, tipa na waterway fanovana tezi, amne université marmar kutute, zavata, il a nazani, tena il a nazani. Rani université anatana na rivuma kusono risa na temisi anreni waterway atelier lupan, zon risa tiketsa futfurna yarana mtsariu sunu ftova na sunu fapianara na, misanku professora mapiana chao anatana rinia. Misy ankoa fiaraha-miasa ny Université an'Antananarivo ohatra amin'izareo koreana amin'ny resaka laboratoara forma ohatra an'izay ve le tondrana an'le hoe fanafarana mpampianatra raha ny fijerinareo anazy ny fijerinay azy dia tsy maintsy izay forma izay satria na dia hoe le olona anampy antsika fotsiny any hoe ambonimbony ny fahatokisany raha ohatra misy olona avy aminy a eo mahita n'la fizotra n'la fanampiana e hitantsika tsy hoe manafana antsika fa indraindray a mahazo fanampiana antsika amin'ny resaka fampianarana nefa voabodina mpiandraikitra anankiray le izy dia tsy miantefa amin'le mpianatra akory fa raha eo zany le
ity fifandraisana ity no asitsindrina manokana sy asina lanja ny bebe koa dia vao may fahitana azy a vao maika hisokatra bebe amintsika le fanampiana eo amin'ny sehatry ny fampianarana ambony. Be dia be zao ny ankizy gasy ny mahay fa tsy ampy fitaovana hoentiny hikaroka. Bibliothèque, Zara Ramisy, ny olona efa hoe bibliothèque numérique, efa firy amin'ny université gasy moa misy an'izany. Efa raha amin'ny fahitanay azy a amin'io politika tiany Andriamatoa apetraka eo a, mirona amin'izay zany le fisokafana amin'ny hafa. Le fisokafana amin'ny hafa zany no tiana tsindrina eto. Sady fipahatana izay eran'i Madagasikara noho n'ilay politikany amin'ilay fanapahatana an'ilay oniversite isaky ny renivohitry ny faritra. Satria moatra izany ny zavatra tsy tsapa dia miezaka izany moa izy amin'izay manuel'ilay politikany teo aloha zany tantaran'ny oniversite any tamin'ny voalohany Antananarivo ihany tamin'ny fotoanandro. Tamin'ny fotoana fitondran'ny régime Andriamatoa Dedera Tsiraka dia natsangana ny cure isaky ny renivohipahatany. Cure, centre universitaire régional, cure tam Tolou, cure tam Matavy, cure Mazanga, cure Dego tam Fotonandro, de nitatra nitatra, zao izy manana politika alay fanapahatana le université isaky ny renivohitry ny faritany, isaky ny renivohitry ny faritra. Misy ny université Analandrofo, université Vankinankaratra, université Nitasy, de voaingana zao fa campus ireo fa mivadika campus, de zao moa zany efa misy koa loatra mangory efa mitsangana campus namany dia izay politika izay zao raha itoy kelikely eo tsy janona fotsiny amin'ny niveau licence fa tsy maintsy tombo any koa eo amin'ny niveau master dia kelikely eo amin'ny ama système LMD anazy ho anao doctorat sy namany zao araka ny teny professeur teo amin'izay ahoana amin'izay ilay fanankalozana tsainkefa ilaina sa tsy ilaina la izay ilay fandikana an'ilay izy fa tsy hoe misy tsy maintsy misy coopération amin'ny firenena maro samihafa eo amin'izay fiaramiasa mba ho fanatsarana an'ilay politika fampianarana ambony eran'i Madagasikara. Lesonaba namana Abrahama ohatran'izao le ministère an fampianarana ambaratonga ambony sy ara-siansa dia manana ny politikany izy tondranan'izay fampianarana ambaratonga ambony zany. Zaho resy lahatra fa lay olona afarana lay mpampianatra mpikaroka afarana avy any ivelana tonga eto a dia arakaraka le besoin le université le filan'le université a no anafarana azy. Mino aho fa le olona tadiavan'le université to Antananarivo ohatra hoe amin'ny économie tsy itovy amin'le olona tadiavin'le université ohatra hoe any amin'ny faculté de lettres samihafa zany. Zany hoe zany efa fantatra zany hoe reto a ny filan'le université na filan'le faculté par université eny mety misy ina ny filazana azy compétence mety hoe mety tsy de mbola feno loatra de mety zay ngamba ny olana azy. Arakarak'izay no anafarana ilay mpampianatra amin'ny université. Isika zao amin'izao fotoana zao mbola rarotiko ihany hoe nisy kabary nataon'ny filoha mikasika ny COP 27 tany Egypta na mikasika na développement durable fa mihina fa mety misy expert mahalala mikasika ny le ady atao amin'ny fiovavan'ny toetr'andro amin'ny alalan'ny fametrahana le angovo azo vozona zavatra ohatran'izany a mino a fa ilany ty Madagasikara ty ary ilany le université eo amin'ny fikaroana atao. Ika mamaraparina ny fandarantsika isaoranareo avy amin'ny groupement national des experts des professeurs des universités pour le développement de Madagascar en Ekinasaina raha misy afatra farany professeur ny afatra farany dia hoe tsika tsy maintsy miroso
amin'ny fifandraisana amin'ny ivelany. Dia io firosoana amin'ny fifandraisana io no mahatonga anay ao anatin'ny groupement nandinika hoe tsy maintsy misokatra amina mpampianatra hafa ihany koa tsika. Satria namana tao samy teny hoe tsika reto samy mpampianatra any ivelany daholo. Matoa ny olona any a nefa fa lazaina hoe misy mpampianatra betsaka any nefa mbola manafatra antsika izay fizarana traikefa zay. Hafa ihany traikefa avy amina toerana hafa. Zay zany no zay ny tianay tsindriana manokana eto hoe le izy a oka hipetraka amin'ny resaka fizarana traikefa. Ny angamba dia fankasitrahana aloha zany amin'io fanaparitahana an'ilay oniversité sampaharitra io satria masotombony zay ny zanaky ny faritra amin'io mba hialana amin'ilay hoe hiakatra tetaninarivo hiakatra any andrenivohitra ny faritany sinamana fa ankasitrahana iny faniriko azy faniriko zany a dia mba iroborobo ary ampitomboana ilay campus isaky ny renivohitry ny faritra eny andivon'ny distrika moa maninina satria misy distrika maromaro ary tsy janona fotsiny eo anivon'ilay lisansa ihany zany lay fia nivoan'ilay izy fa mba isy hatramin'ny mastera eny hatramin'ny ekôla doctoral zany mba fanirina eny anivon'ny faritra eny mba iroborobo zany zay mba afahantsika mampandroso an'i Madagasikara. Makasitraka zany zay zavatra zay zay politikan'ny fanaparitanan'ny université eny anivon'ny faritra zay ary mbola hitarina bebe kokoa aza ankasitrahana zay tompoko. Makasitraka sotra besaka voalohany farany angamba dia misaotranao aloha ary misaotra koa ny TV Plus nanasanay mba nafahanay mba nizarany hevitray a mikasika niny resaky ny filoham-pireneny zay zany mieritreritra hoe tombony ho an'ny Université Malagasy ny anafarana mpampianatra mpikaroka avy any ivelany zay ho mpiara-mombonantoka zany a fanatanterahany lay le politika ny ministeran'ny fampianana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-siansa. Tafiditra anatin'ny fanatontoloana ny Université Malagasy ka rariny sisiny raha ohatra ka tafiditra manaiky na ny fisian'ireo ireo mpampianatra mpikaroka avy any ivelany ireo a dia verinay fa ampitombo anasara bebe kokoa ny kalitao ny fampianarana sy ny fikaroana ara-siansa eto ary araka ndresako teo le arakaraka zay filan'le université sirairay na filan'le ministera na nafarany mpampianatra reo fa za mieritreritra hoe tafiditra tsara zany ara politika ministra ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-siansa fanafarana selectif ny mpampianatra mpikaroka avy any ivelany. Sora tompo enerci soratsika ry zareo anivon'ny groupement national des experts des professeurs des universités pour le développement na ny GNEPUD izay nentana ny professeur Koto Bernard, directeur de l'école doctorale lettres université de Toliara, professeur Rasso Ampar Anisier Jean-Marie Hervé, avy amin'ny faculté Intex SP université d'Antsiranana, avy amin'ny INSCAU Antananarivo, docteur Ramilsou Julien, enseignant chercheur, enseignant formateur ISTR, manakara hisaorana koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany, mametraka ny veloma ao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.